Teratany frantsay iray no tratra ny fobeparitra ny tontolo iainana, ny ompy sokatra izay tsy nazahoana alalana. Nampia ihany ny fitehirizana ity teratany frantsay an'ireo sokatra izay sarobidy ary arovana mafy ka voatery no isamborina ary voarara ny lalàna ihany koa ny fiompiana azy ireo. Tamin'ny volana jona teo a dia nahatratra teratany frantsay iray izay nitahiry sokatra 720 teto Mahajanga izay sokatra tsy nazahoana lalana moa izy ireo ny fitahirizana azy ireo. Rehefa natao ny fanadihadiana nakarina teny anivon'ny fitsarana ny raharaha dia nahiditra ponja vonjomaika ilay teratany frantsay a nahatratrarana an'ireo sokatra ireo, ary misy piretsy kombakomba aminy italiana izay natao a sous contrôle judiciaire mandrapahatonga ny fotoam-pitsarana. Izany dia maneo ny fahasarotam-piaron'ny fanjakana amin'izay resaka fiarovana an'ireo a biby izay mampiavaka ny Madagasikara ireo. Ambara amintsika ary ampatsiahivona fa tsy biby fiompy akory a ny sokatra sy ny gidro. Misy ny voasazy a amin'ny fandikana izany lalàna izany, araka ny efa voalaza teo a, koa mbola manentana antsika ihany izay manana an'ireny biby ireny a any an-tokantrano a mba tsy hisian'ny olana dia avereno a fa tsy any an-tokantranontsika ny toerana tokony hisy an'izy ireny a fa any anaty ala, any amin'ny toerana voajanaharina. Any amin'ny fonjaben'ny Marofoto noho izany no miandry ny fotoam-pitsarana azy ilay teratany frantsay natratrarana sokatra.